Raha tena nandeha nanao mission marina dia ampidirana famo amin'izay amin'ny tranontsika ato. Vamba nareo, iza io? Ha, fa nanao lainga zay anao ela be io ty tokantragnontsika ty. Fa nanao lainga. Efa ela niambenako anao, zay vao tratranao. Efa ela niambenako anao ary tsara misy plan ty ary mahay raha ambony ao tena hoe marina foana kay fa tsisy hoe tsisy lainga zay so tratra zany ambonin'ny tany tompoko. Zaho miariary. Hagnano mission ave anao da zao anao mitapody folo aty sa ave tsy raikitry le ligne de miel saiky nataonareo amle bantany ha? Tena misaorako avo ny lanitra ka tsy takatriko hoe amizao androany zao tena hita mihitsy hoe nifananao lainga za tamity tokantrano sika ty fa zao fotsiny e tsy naniainako reo vitako reo nareo karamako sy banga na omeko anao reo tsy naniainako reo nareo goûter zanako nomeko tamy sandriko niasa zao karakarako an'ity tokantrano ty nefa de fitaka sy lainga nataonao anahy somary touché za fa ny tantara no isara ny tantara no isara tantara no isara. Ah, karaha ty olona fa manambady fa na mavadibady aminakahy. Fomba ko ngay moa angalako vady anao na mbola tsy misaraka aloha ia e.